Dia falmiara batsika rehetra rehetra ny tokatranao indray amin'ny sabotsy arivariva ity vahiny vavondray ny miaraka amintsika ny amin'ny androany. Toy ny mazatra moa izany dia hikarakara sakafo tsara be matsiro be mora karakaraina hatrany ny vahintsika. Miaraba nitra ia. Miaraba tsika rehetra ny tokatranoa tonga eto amin'ny fandaharana tsikonina indray. Inona indray ny sakafo arosony any amin'ny tokatranony amin'ny androany? Ny androany izany tsika dia anao salady spesial. Izay izany ilay ataontsika androany. Salady spesiala ny sakafo arosony jaya ho antsika rehetrarehetra ny antokantrano. Melohany idirantsika ao anatin'ny fikarakarana kosa nefa dia tsara foana mahafantatra hoe inona indray ireo karazana ingrédient hoentsika ny angonana izay salady spesialy izay. Saucisse fumée 250 grammes, fromage, champignons noirs, maïs doux, tomate, moutarde, salade, citron, poivre, coutumil, cire, tongolo maintso. Dia iroso amin'ny fikarakarana ilay salady spesialy ary tsika inona no karakaraintsika voalohany jaya? Voalohany aloha izany dia ny saucisse fumée antsika averina endasina kely amin'ny afo. Dia faharoa ny fanasana ny zavatra ampiasaina rehetra izany salady sy ny voatabia ary ny tongolo. Dia ny fitetehana anazy dia misy ny champignon. Mampiasa champignon tsika eto? Misy ny champignon alona tsika amin'ny rano mangotraka. Dia mba hampibotsina anazy izany dia lomana amin'ny rano mangotraka ilay izy. Dia avy eo vita izay dia asiana raha mangatsiaka kely. Dia inona ary izao ny ataontsika voalohany anaovantsika an'izay salady spesialy izay? Marihana fa salady spesialy ny ataontsika any amin'ny androany. Inona ny ataontsika voalohany? Voalohany aloha izany dia nitetika an'ireto ilay saucisse fumée sy ilay fromage dia misy mortadelle koa eo. Da hoarany mihinanao ny sehatra avy hatrany. Ho tetehantsika carré izany ny fromage ataontsika ante. Ty fromage anankiray ity tonga dia ataontsika ho miaraka amin'ilay salady daholo. Eoa, fromage iray izany tonga dia indray ataontsika daholo. Diantsika eto amin'ny sokonina ihany koa dia efa mianatra foana ny fomba fitetehana sakafo menatoro hevitra foana koa nareo any an-tokantrano. Atao ante izany ny tetiky ny fromagentsika ny amin'ny androany. Mariana ihany koa fa ny sakafontsika dia mora ny fikarakarana anazy afaka ataony any an-tokantrano rehetrarehetra moa izany mazava ho azy. Mila ingrédient fotsiny tsika atao misimisy raha be dia be nareo tokantrano dia afaka atao betsabetsaka ny ingrédient antsika. Vita izay dia alefaka ato anaty vilipaoly io. Eoa, alefantsika ao anaty vilipaoly izy. Amin'izay manko tsy tery. Ante fotsiny ilay fromage. Ataontsika ante daholo izany noteiazin'ny fangaro rehetrarehetra. Dia ny mortadella koa izany toy izay. Ny somary fa vetivety ngezangeza. Dia tetehantsika manaraka izay ihany koa ny mortadella. Izany hoe tsy mila zavatra andrahoana be izany tsika ny amin'ny androany. Zavatra tsotra kely. Izay mahasalady anazy satria resaka fangaro fotsiny izany dia. Dia vita ho azy, vita vetivety. Ny eto amin'ny sokonina koa moa izany dia efa ezahana sakafo tsotra nefa matsiro ary tsara nefa mora karakaraina ihany koa ny sakafo ataontsika eto. Dia ny saucisse koa izany. Dia atao ohatran'izay koa ny saucisse ante daholo. Tsara eto efa mitelin-drora sady satria manitra be ilay fofony. Mampanoana. Izany dia tsika ny an-tokantrano fotsiny izany no mahita ny quantité izay mety amin'ny tsirairay any an-tokantrano. Sady efa verimberintsika eto amin'ny sokonina foana moa izany hoe raha betsabetsaka nareo an-trano dia ataovy misimisy ny sakafo dia amin'izay mihinana daholo ny ao an-tokantrano rehetrarehetra. Fa raha ohatra kosa hoe vitsivitsy ohatra hoe anolony roa ohatra hoe mpifankatia afaka ataontsika kelikely ihany. Dia ataontsika ohatr'izay koa izany ny champignon. Dia tehantsika manaraka an'ilay tsy ivo tsara ary dia tetehana. Aloha atao misimisy ilay champignon ary. Sady manampy anao ihany manao an'ity champignon ity. Efa elaela nirotsaka teo amin'ny sehatry ny fanaovana sakafo? Eny tompoko, efa ela be. Ie, rehefa misy vahiny mandalo eto ny anahy dia anontaniako foana hoe inona ny sakafo tena tsaroanao nataonao tsara indrindra hatramin'izay nandrahoanao sakafo izay? Hitanao hoe tena tsara dia tena niasan'ny tananao mihitsy nanao an'ilay izy dia nazotomana be ianao avy eo nihinana anazy. Tadidy ve?
Tena ohatra mibetsaka iny ilay izy dia tsy satria hoe sombony kely fotsiny ka sombony kely fotsiny no tena vao betsaka ilay izy dia tsy tadidy tsony mihaja fa izay tsy ampiana ray tsony izay a dia ataontsika ohatr'izay ihany koa ny voatabia iaraka voalazandray ato moa izany dia salady spesial no andrahoantsika ny atokantrano no ataontsika dia averiko foana hoe tsy be diaibe ny zavatra nandrahoantsika teo fa fotsiny ilay saosisy somary nandrahoantsika kely tamin'ny rano mangotraka tsy andrahoana rano mangotraka izy fa tongadendasina fotsiny endasina atao maka couleur fotsiny izany ilay saosisy somary maka couleur mariana moa izany fa saosisy fumé ilay saosisytsika tetetehana manaraka n'izay ohatran'izay koa ny voatabia tsy dia atao madinika loatra izany mitetika anazy fa somary atao vaventiventy a dia ny dia raisika ny salady a dia ny salady indray a afaka ampiana ireny salady ireny a ia afaka ampiana ilay izy zany apitsika kely anakiroa ohatra dia amin'izay mba hitantsika ilay couleur maintsomaintso any fa aloha angamba zay fa manjary be loatra dia atao chiffonnena izany ilay salady atao manaraka an'lay taillage an'lay ingrédient ampiasaintsika tatsy tonga dia tetehantsika arak'izay ihany koa izany ny salady dia manahoana indray ny eo amin'ny resaka fanaovantsika ny saosiny ea efa hiditra eo amin'izay mihitsy izany tsika zao fa ataontsika daholo fotsiny aloha izany ny teazy dia apres tsika izany manao an'ilay saosin'ilay izy mahita maizy tokoa eto afangaro amin'itiko ia afangarontsika amin'ito izany ilay izy fa mbola asiantsika saosy satria maizy toa somary mamimamy raha tsy asiantsika saosiny dia miditra eo amin'ilay saosy amin'izay izany tsika mbola misy oignon izany ataontsika ato oignon mie misy oignon dia misy amasalady anazy moa dia ilaina foana izy misy tongolo gasy dia somary asiana tongolo gasy kely fotsiny ilaina koa ny fofon'ilay tongolo gasy dia anao an'ilay saosy amin'izay izany tsika ny saosy koa izany tonga dia atao mitokana aloha dia rehefa izay vao afangaro dia citron a citron citron anankiray zao ny ampiasainay eto a dia ny silany ihany isa izy roa silany ihany satria somary kelikely ilay fangarotsika fa ny any atokantrano izany mahita hoe atao ahoana ny mety aminazy asitsika menaka dia ndroasotro dia mila siramamy sa tsy de tsy asiana satria ilay katsaka efa mamimamy a dia asitsika sira kely antsika any atokantrano izany no mahita an'ilay sira hoe atao ahoana ny mety aminao dia ty vinaigretinazy ty izany a alefa aloha ilay katsaka eny amin'ilay fangarony ambony satria ty katsaka ity somary mamimamy rehefa hohany amin'izao dia alefantsika eo ambony amin'izay ilay saosy vinaigretina ataontsika voasary makirana no ampiasaintsika dia nasiana menaka dia nasiana sira fotsiny a araka ny voalazany teo moa izany hoe ilay katsaka efa mamy a dia tsy maninna zy afaka tsy ampiantsika siramamy tsony dia izay vita izany ilay izy fa no manafangaro anazy fotsiny izany sisa nataontsika dia anao amin'izay izany antsika ny atokantrano any mahita ny go atao amin'ilay izy amin'ilay sira sy ny anana dia afaka manampy ianao afaka sitsika episy kely a kasitsika poavra kely a mba tsaratsara anazy sady ny andro koa mangatsika dia ilaintsika izany la somary masitsika kely dia toy izay ny fomba fikarakarana n'la salady spesial tsotra kely ny fanaovana azy a vetivety ihany koa tsy dia mila ora be maromaro sika fa vetivety ihany dia efa mety a ny fomba fikarakarana anazy melohany idiriantsika ao anatin'ny dressage raha toy ny mazatra rehefa sabotra ohatra izao a atao anatin'ny sikonina dia tsara foana ny mampatsiahy antsika ny antokantrano hoe inavy a reo zavatra ny ilaina ny antsika ny karakarana an'izay salady spesial izay saosisy fumé 250 grammes fromage champignon noir maïs doux tomate moutarde salade citron poivre coutemille sira tongolo maintso hiditra ao anatin'ny dressage avy hatrany ary tsika anaingo an'izay salady spesial izay a omeko anidray avy hatrany ny sehatra ary eo amin'ny fanaingonany lovia tsika ny amin'ny androany maka salady tsika salady kelikely a dia maka voatabia a ilay voatabia somary
sasahana anankiroa ohatra zany tsy atao lavitra be, atao ohatra manome endrika na voninkazo zany le voatabia eto a. Ie, mba entisika mpazotomana eny an-tokantrano a, dia aleo haingontsika atao tsara foana ny lovia, dia amin'izay mazotomana daholo ny any an-trano rehetrarehetra. Asitsika persil kely a, eo amin'ny sisiny, eo amin'ny sisiny eo a, ohatrany hoe ravin'le voninkazo zany. Dia alaintsika amin'izay le salady a, dia ataontsika ampivoany tsara. Ity zany ohatrany afaka atao karazana solona entrée ihany e. Io, mety atao entrée tsara mihitsy izy. Sady mora kely ny fikarakarana anazy reto, fa mba manandraminareo any an-tokantrano a, raha mba te hoe rehefa le faran'ny herinandro iny manko matetika foana vao tena hoe ao an-tokantrano daholo ny fianakaviana rehetrarehetra. Zaho moa zany eto sady mitelindrora ihany, matsiro be le izy, dia afaka mikarakara ohatrany io, tsy mila zavatra andrahoana mihitsy sika fa ny saosisy fotsiny somary endasina kely, saosisy fumé a, dia afaka manome salady spesiala ohatra izao. Sady mifangaro be le loko, dia mahafinaritra be mijery anazy, tsara be ny voakan'le izy eo ambonin'le lovia. Any olona anaky firy zao io? Ty zao a raha normalement zany a, raha izao somary betsaka, raha samy manana para kelikely avy zany sika any an-trano de mety izy pour 4 personnes. De ohatr'izao zany izy mihaja rehefa nidécorentsika, de ohatr'izao izy rehefa vita, ohatr'izao zany le endriky le saladitsika rehefa vita, de izao. Dia mankasitraka be dia be ny Jaya, ny vahinta tanatin'ny fandarana tsokonany amin'ny androany. Mbola mame fotoana anareo zay satria mbola hiverina eto izy amin'ny heriny a, anolotra sakafo hafakely ho antsika any an-tokantrano an-trany. Mora karakaraina foana izy io manko. Mankasitraka be dia be anao. Mankasitraka antsika rehetra. Dia mametraka ny veroma mandra-piona maneho fisaorana hatrany an'i Sofira Betokotanina anao tao volo sy ny tarehany amin'ny androany. Dia antsika rehetrarehetra any an-tokantrano any koa izay manaraka ny fandarana tsokonana, dia maneho fisaorana zadiany fa afaka mijery ny tsokonany koa anareo anatin'ny YouTube izay fifanerasantsika raha tsy mahita amin'ny fahitalavitra ianareo. Mankasitraka be dia be. Sotra, veloma daholo.